Tapa-porohana Production manolotra ho anao. Rabona. Tantara mitohy nosoratan'i Voamboana Varongy. Ho velominy, Ralala, Tapa-porohana, Nzaka Randria. Miaraka amin'i Louise Ravelosoa sy ny Volatiana Rajoelisoa. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, Tapa-porohana. Anio no andro voalohany. Manahoan ny mafatifaty? Aterina ve ndry sa efa misy mpanatitra? Hum, aza mifanarakaraka ry anona fa hitako ny lalana a! Sady efa misy mpitsena sy mpanatitra koa. Ndeha mandeha any ka! Tsy maninona fa ateriko ndry mandrapatonga an'i lery e! Shh! Sao ho saro-piaro ao ny sipa ka ho fatiny eo ty fa ataovy eo raha tratrany a! Miteny aho izay! Ty izay kely endaka kely io ve hahatohitra azy? Vonona ny hifanandrina aminy aho raha izay ny ilainy e! Ho hitanao eo ze haharesy ka ze mpandresy izany no mahazo an-dry! Hum! Miteny tsotra aminao aho ry Jean Paul hoe melà amiko sao hahita loza eo a! Ehe! Sira koa rangahy ianao fa miseho manja koa. Tsy patay fine kely otran'zao moa ka andaniako fotoana. Ba bay ianao amin'ny manaraka ndray. Hum! Allez mandeha any fa bandy tsy an'asa koa ve mba hanaraka ahy e! Ny parasy aloha ihany no esorina vao miresaka amiko a! Dry, inona koa ity maharombodrombotra an'i Lepaoly? Eish, misy sipa kely manda gina teo Messie Rabona de ohatran'ny sorena kely ah! Fa sipa ahoana anefa izany e? Ahoana amin'ny ahoana moa fa tsy mazava amiko? Hoe sipa manja ve izany sa degany sa hendry kely sa ahoana no mampandaginina anareo e? He! Nomeny taim-bava aho Messie Rabona ah! An? Tsy ampy lasopy mihitsy zany tenako zany fa mba avoto Messie Rabona a! Hay ve zany ny olan-drangahy e! An! Ndao ary! Sady vao nahapoaka fery zay aho dia mba tondrahantsika kely e! Zay nge le tsy afoizako anao ty Messie Rabona e! Mahafantatra ny fahorianay madinika! Hum! Ka andao ary fa tsy ilaozana be dokadoka eo e! Tsy mba tia dokadoka mihitsy mantsy ako. Eo dia mody hoe tsy tia dokadoka eo nefa hita mihitsy fa te ho deraina. Be ty Dada ty aloha dia ho tatahako fotsiny e. Mahazo hoe Mese dia dedaka ery. Maty kambotsy. Aleo letsy tsy amin'ny lafolafo ato tsika niditra fa ohatran'ny tsy mendrika ahy mihitsy le voredretra kely ireny e. Ka tsy aleo ve zany ao andry madame Julie ninana e? Ao mantsy sady azo antoka ny diony no lafo ka mety ho tsara e! Sady enao rahateo moa mitady ny lafo ko! Andao fa tsy maninona izany e! Ao, tonga dia mazoto eran'ny lahy. Hay! Serveuse! Lasopy spéciale ataovy efatra e! Dia asio nofon-kena mitovy vidy amin'ny lasopy anankiroa. Hein, de inona akory le Paoly ny fanampiny? Ze ataonao Monsieur Rabona de mety amiko doly a! Angamba efa voky ahy raha lasopy rovily zany a! Eny ary e, aleo zay. Reo ihany ry mademoiselle fa ho hita eo indray ny fanampiny rehefa avy eo a! Sao de mbô tsy hatoraka an'izany ny volantsika ramose a! Draizy! Jereo ange ty vidiny ndray e! Lasopy kely zany de efa aman'aliny ve rangah? Oy ty ry le Paoly a! Hum. Aty amin'ny lasopy trois étoiles ange le ty tsika ko inona no mahataitra an'lah amin'ny vidiny e! Calme fotsiny elah fa vao nahapoaka fera ange hoa za mantsy an'lah e! Zany e! Oviana indray moa any namitaka ny lisany akamako? Hein, misaotra akia. Ye de ty ny pourboire-ndry. Humm, zay. Tonga de 20 000 mitambatra be zao no nomeny an'le servesy he! Faly ery kala ratsy nanafina azy haingana. Tsy maintsy mahazo koa raha zany fa aleo tsy tairiny ny adala a! Ary toa variana fotsiny Monsieur Paul izany fa tsy hanina no hanina e! Hein? Sa tsy te hihinana indray ingahy? Hihinana ka! Mazotoa ary e! Dia ahoana moa Monsieur Rabona raha tsy lanintsika ireto kaly ireto? Izany ve dia olana e! Entin'ny lamody ny ambiny raha tsy lany. Mba omeo sakafo koa ireny zandrin'lah ireny fa toa ohatran'ny tsy mahazo aina izany ry zareo a! Sa lanin'ingahy kosa ny anjara sakafony e? Ka le anjara sakafo hohaniko mihitsy ange no tsy misy na tsy ampy ry Mese Rabona e! Hum. Hum. Sady any ihany ny hanina sa atosika amin'ny jus kely izy ity? Hay! Aleo rehefa mivoaka ato indray vao misotro jus fa mety reto ka! Ye! Raha azoko tsara zany ry zandry dia tsy misy sakafo matetika lisany ao? Ye, zanak'olona sahirana ange zay e! Ataoko fa fantatrao tsara izany. Day! Mamay koa letsy izy izany ka! Aleo aloha akabana mihitsy aho fa tena may aho, may aho! Ay, fantanareo mianaka. Mba tonga aloha daholo kosa ko. F'nareo ve moa izany ry Ngarabona dia tsy mba azo tenenina mihitsy amin'ity toaka ataoko ity a? Aiza ve rangahy dia azo isaina amin'ny ratsan-tanana ny andro tsy hahamamoana isan-taona? Ngarabona ahoana koa moa? Hein? Angaha za tsy ren'ity ny vingavingain'ity ohatr'izany? Raha raisinao ho zanakao aho dia mba tokony nanaraka izay hevitra hahasoana natolotro anao ianao. Maditra izany razaza. Felana amin'ny toaka izany. Eo koa ny fampidiram-bola hamelomana vady aman-janaka. Raha mbola mamo lava sy tsy hanasa ianao dia tsy hanonona anao ho dadako intsony aho. Ha! Ahoana mba hevitrao amin'izany tenin-janakao izany ry Letine? Hum? Sao dia heverinao fa zazakely aza izy io ka tsy hahafantatra izay tokony hotenenina? Ah! Miray hevitra amin'ny famingavingana koa izany ianao? Ianao mihitsy koa nge ramatoa ty no manasa ny atidohan'i Tsotia e! Mangina ianao fa tsy misy idirako izay teneniny any a! Hevero ianao fa matoa izy miteny izany dia misy tsy mety ataonao ao. Za nge rangahy ty ka mba menatr'olona koa amin'ity ataonareo sady tsy hanasa ny mamy lava no tsy haiko tsony e! Mifatratra ao aminao daholo izay toetra ratsy rehetra. Lazao mihitsy koa rangahy fa devoly ny bandy a! Enao moa no tsy hivatana an'izany eo? Raha tiana koa aloha izao a, dia tsy hihevitra anao ho vadiny intsony e. Fa ahoana? Hitako fa mety mihitsy ny hevitr'i Faniry a! Aiza kosa moa ka ny vadin'ny olona mba miakanjo tsara sy mijoro ho lehilahy tokoa ao an-trano, ny anay ve rangahy sady velomina no mbola manondrana ihany? Velomina? Hum! Tss! Angaha tsy vola hofantrano amin'ilay trano nomen'ny ray aman-dreniko koa ny hivelomako? Aza mirediredy a! Miampy ny fisolokiana sy ny hafetsifetsena isan-karazany na amin'ny ato an-trano na any ivelany. Hofantrano iray ve moa hahavelona ilay antitra ho 40 taona mandritry ny volana e? Hum, dia hamerin-desona aloha ry Neny fa hanary tsareo ny vadinareo a! Mangidy ity. Fa sady henatry ny ankohonana no henatry ny fianakaviana ity toetrany. Hay ve dada e! Manao ahoana dada? Sady midera? Salama ihany anaka f'nareo aty ny manahoana? Mipetrapetraha rehefa aiza ndeha hiresaka am-pitsanganana a! Salama tsara daholo izay aty fa. Neny any manahoana? Manao aretin'antitra tsindraindray ao ny anao vaviko. Nga hita fa efa antitra dia mora tratry ny rofy e! Herezo ihany izy hihinana voankazo ry dada fa ireny no isan'ny mahatsara ny fahasalamana ary tonga maraina i dada izany a! Ee, ka maika hamonjy birao amin'ny 9 ora aho dia mba nanararaotra nitsidika e! Ary hono hoa aiza Rabona sy Faniry? Mbola lasa nisasan-dry zareo fa ho avy eo ihany izy ka. Ndeha haka sakafo ho anao aloha ry dada a! Tonga dia ataovy betsaka ny laokany e! Ataovy mahazo iray avy amin'ilay sosisy tsika telo mianaka dia aleo ho azo daholo ny ambiny. Dre, fa tezitra angaha se izany? Oay tompoko ko! Miala tsiny indrindra re e! Manahoana dada? Manahoana se? Somary sarotra kanina izay mantsy izy iny ka mitady tsy hanaja vahiny ko. Inreto ny masaka tato ry dada ka mazotomana a! Efa nihinana ihany aho tany an-trano ka kely ihany angaha no hohaniko ry izy mivady a! Hay e! Ary toa kitoza maina kely no nataonao loakan'i dada raha tiana? Angaha lany alina daholo ilay saosisy sy hena baolina? Ee, ok izao fa za ange ho aka tsy hatelina firy e! Somary ratsy vavony aho ka hum, sao hitady trano fivoahana any an-dalana any aho raha diso voky loatra ka. Tsy izany ange no olana fa ity Meltine ity mihitsy no sarotra kanina mihitsy ka mandreraka e! Avia kely nge ianao aty Rabona azafady a! Eh, vetivety dada. Inona moa izany sosisy hena baolina resahan'ity amin'i dada izany? Maty aho. Za ramatoa ity tsy miseho tsy manana an'izany eo imason'ny rafozako a! Dia ahoana hoy dada amin'izany e? Tsy nanazarany anay rangahy ity izany sarotra kanina izany a! Fantany ny toetrako satria zanany aho. Ianao no maty kambo any ka ho afa-baraka aminy eo. Ary ny anarako aza tonontononina mihitsy fa tsy tiako an! Hein! Ka io izay tiako tenenina ihany e! Na maty kambo aho na manan-kambo rehefa tsy mahazaka dia aleha! Andeha angamba ry zareo fa toa noho izaho ve no hampiady anareo a! Manahoana dadabe e? Manahoana ianao anaka? Andao dadabe raha hiaraka amiko fa za koa handeha mantsy izao. Mamaky gazety ve Monsieur Rabona? Ah, hay ve elah ihany e? Ie, za ihany ka. Mandinika ny raharaham-pirenena sy izao trangam-piarahamonina rehetra izao letsy ah. Ka mba tantarao aminay ary ze voarakitra ao e. Mandinika ny sarin'ity minisitra ity lesy aho dia lasa saina. Hum. Ka izy io mantsy a, mpiara-mianatra tamiko. Teny amin'ny université teny izay niara-nianatra. Dia ahoan ny adala ny lasa minisitra fa nareo zao fotsiny? An? Zao ve dia fotsiny hoy ialahy e? Ny volako any amin'ny banky angaha heverin'lah fa tsy hahavidy ny ain'lah sy ny fianakavian'lah mihitsy? Hum? Miala tsiny raha nahatezitra anao ny resako e! Nareo ohatran'ny mampiaka-pofonako. Ny tena mahagaga ahy ange dia ny fahatavezan'ny nedala e! Aiza lery le Sozanina kely taloha iny? Zanaky ny nahita lalana ambanin'ny tany ny adala dia tafy e! Za vao nahavita 10 taona teny dia nijanona fa tsy te hanan-karem-be loatra koa aho ko. Misy toa manan-karem-be indray ve Monsieur Rabona? Ka matahotra ho tsarain'ny olona aho letsy hoe Manao afera maizina sy maloto raha mpanefoefo dia naleoko nijanona sy ho tsotsotra eny ihany e! Lainga kosa aloha lainga fa ny ankamaroan'ny tafa ankehitriny dia tsy maintsy noho ny afera maloto sy maizina araka ny voalazanao teo e! Ka zany ange mantsy hoa e! Ie, mba mamaky gazety ihany aho rehefa mba mahare tranga maro ihany koa. Ao ireo voalaza fa nanao sorona olona, manondrana an-tsokosoko, manakarama olona handroba. Fa angaha zany ihany? He, hanao dahalo, mampiasa ny fahefana tsy ara-drariny sy. Fahotana maro samihafa ze tsy fahita taloha nefa tô miseho dôly ankehitriny e! Vokatry ny fitiavan-karena dôly. Zany ary ko, manjary manasokajy ny olona mba tafita sy nanao ny marina ho nahazo harena tamin'ny tsy rariny ny fahafantaran'ny olona ny loharanon-karenan'ireo tsy mataho-tody. Ee, fa mba ahoana tokoa ny toetran'io taloha e? Hein? Zao mantsy ny adala ka tsy mba ahitana toetra tsara mihitsy arak'ireo mpanao gazety sy ny feo mandeha eny rehetra eny e! Zay mitsam letsy no tena be akama be teny a! Tanakavia sy havanana mihitsy e! Za mpanataka an'i nedala fa nedala moa bonaika be nahatsiravina zay. De anjaran'lah ndray zany zao ny tatahako ko. Valim-pidinana le ty fiakarana. Ny atao ihany no hiverina aminao. Zany hoe ny tody tsy misy fa ny atao no miverina e. Tena tsotra tokoa aloha le adala taloha e. Ary azo lazaina fa olombelona tokoa saingy vao nahazo fahefana sy nahita ny hamamin'ny harena azony nalaina dia io niova ho bibidia io nen'lah. Iza koa nina ze lazainy lehibe lazao be ity? Tsy hay tsony na marina na diso ze lazainy fa diso mirehaka loatra ko. Tsy hay tsony ko ny adala ramamy ka manao resa-tokana mba normal ihany. Ny ahy ndray aloha de ze hiportsahan'ny volany sy ny hanina ihany no ataoko e! Ary toa variana be rangaha zany e! Ah! Ohatran'ny mangetaheta mahamay izany ny tendako ry ingahy Rabona a! Sao mba misy fandehany eny aminao any ny Messie? Zay ve zany no tsy ampy amin'lah e! Ie! Andao ary, aiza misy bar mivoha? Zao vao tonga ny andriandahy. Letinina. Ny trano navela hidanadana fotsiny f'ity ilaozana makaiza? Inona an'ity? Marikoriko na ny mijery ny tavan'ity aza. Maty ary Letinina a. Maty ko eto ianao rangahy ty fa mipetraha tsara a. Ah, hifamono izany e. Avotsory ny tanako raha tsy te. Hifamono ve hoa? Miady indray ny kisoa sy ny alika a! Moramora kely ny vavan-dry ry Faniry fa tsy rain-dry akory ka fakofakon-dry toy izany a! Sarao, ao sarao zay fa mitady hifamono ry Faniry zanak'i Dada, ao avatsy ry. Mifamonoa eo nareo mianakavy fa ze maty alevina e! Aiza lao. Samy tsy manjary nareo ka tsy misy ombako. Ida zay. Andray kosa akia! Dia za mitia sy mikarakara an-dry ve dia ampitovian-dry amin'ny rain-dry io? Ndry nge zany na kisoa na sanatria koa alika e! Samy manao nareo e! Ekeko fa mikarakara ahy ianao, mandoa ara-dalàna ny saram-pianarana sy manome izay rehetra tadiaviko. Saingy tsy mizara fitiavana ato an-tokantrano ianao ry Neny a! Tsy mampianatra fiainana. Tsy marina kosa ny hoe tsy mizara fitiavana ahy e! Raha tsy tiako ve ianao dia omeko izay tediavinao? Tsy ny vola sy fitiavana ihany no azo omena ry Neny a! Ary ny fanitsakitsahan'i Neny ny tokantranonao. Moa tia ny ankohonanao ianao amin'izany? Efa fantatro mihitsy anie fa mampirafy ahy ianao ry Letine e! Mangina aloha ianao Rabona a! Fa tsy rarahako izany ny alina. Mangina aloha ianao a! Ah! Fantatrao koa fa matoa Neny mampirafy a! Dia misy tsy mety aminy. Na tsy ampy azy any aminao. Inona? Tsy midika akory izany ry Neny hoe mankasitraka ny fampirafesana ataonao aho. Fa mampatonga saina fotsiny an' Andriamatoa Rabona sao mba hiova ihany izy raha mbola tiany izao ankohonany izao. Iza koa moa ty no miseho hoe handamindamina ny tokantranonay ao e? A? Tsy ny fianarana ny atao tsara fa eo no miseho be moral be eo a! Ze ahaizana ry kelikely ataovy fa nenay a anay a a! Mazava? Marina mihitsy izany andraboana izany. Tena zany Idiran-dry ny mihitsy. aferanay e. Tena zany Ee, fa. tsy misy idirako tokoa ny aferanareo fa ny akony aty amiko no tsy tato ka tsy maintsy itenenako. Aza atao hitan'ny olona ka tsy hanaovan'ny olona eso teny aty amiko ary ny fampirafesana sy ny famonoana lava aseho anareo dia tsy hiteny intsony aho e. Nareo samy nareo aza moa mahazaka ka ko za ndray no sahirana. Zao an! Za tsy maintsy mampirafy aloha raha mbola lehilahy mamy lava foana no miandry ato tokantrano ato e! Mila fitiavana aho amin'ny maha olombelona ahy ka tsy rariny raha izay afaka manome fahafaham-po ahy amin'ny fitiavana sy ny tontolo no iarahako. Maty keo ianao an! Le bônabônan-doha sy ty an! Maty aho! Ay, tay! Ty ihany no mahatonga ny zanako hanao tsinontsinona ahy. Ah, tena hifamango zany ah! Sao heverinao fa na mamo aza de tsy hahafaty anao eh! Tandremo ah! Tandremo letinina eh! Inona koa izay efa hozatra malemy mitaoka ity? Ese Rabona e! Mampalahelo ity niafaranao, aza ilay Rabona bogosy kely taloha. Eh, inona ry zandry ny tadavan'lah a? Tonga de tsoriko ry Mese Rabona ny resaka. Hum. Tiako ho vadiko iny zanako vavy manja kely iny. Maninona hoe lty? Fa ingahy ty ve mirediredy e? Mirediredy ahoana fa ny marina no lazaiko? Tsoriko amlah ry lepoly fa quatre quatre firy ny tapitapy nangataka azy iny ho vady fa tsy nalefako. Ny ahy lty raha tsy jet privé tsy mahazo ny zanako e. Sady tsy avelako mihitsy ny ahy iny raha tsy manana bac plus mihoatry ny ahy izay bac plus dix. Ao ny vola ampianarana azy ao mbola betsaka rahateo. Sady tsy laniko, inona no hamaimaika amin'izay hoe ho vadivady izany? Humm, tsy miditra amin'izany aloha izao. Dia tsy ho tafa mihitsy izany ny bandy? Tss, aza miady ny randrana tsy manendrika ny tena letsy ry lepoly a! Dia inona fotsiny izany no maha mpinamana tsy mifankafoy antsika? Tsy aleo ve hamafisina kokoa amin'ny fanambadiako ny zanakao ny fifandraisantsika e? Sady te hanana rafozana toa anao aho. Aza manao vava ny te hahazo eo letsy e! Humm. Ok aloha hiantso olona fa misy volako any amin'olona. Humm. Allô? Monsieur Rabona ihany ty e? Ahoana ihany le volako any e? Eny e, dix millions aloha zany omena raha mbola sahirana nareo. Ahoana? Tsy hoe manery be anareo aho fa ze misy hoa aloha dia tsy maninona. Amin'ny manaraka indray ny ambiny fa aza atao amam-bolana kosa na izany aza e! Zao ko rahoviana indray e! Dia omeo un million aloha le bandy kely niara-niasa tamintsika iny. Maninona? Zany ve dia vola be e? Sady miala amin'ny volako ange zany e! Ok ary e! Miandry ny vola manaraka aho a! Zay fa mandra-pihaona. Ahoana moa no tsy hahalalako hoe mody mitelefaonina fotsy ianao? He! Sao heverin'ity fa bado tanteraka aza aho. Aza mba maty kambo ihany hoa fa Ihomehezan'ny hafa fotsiny. Ko raha tsy adala ny olona ko tsy halala ny tena izy sy ny sarintsariny. De ahoana ihany Monsieur Rabona le resaka teo a? Ah tsy possible mihitsy ve? Ah zao ary e. Hum. Tongava ialahy any an-trano zao dia zao fa ao an-trano ao izy. Sady izy irery ny ao. Dia tsapao ao aloha ny halalin'ny rano. Dia mba manaova koa nareo metimety sy madio fa sao tsy ampidiriny ao an-trano akory raha kimosimosy ohatran'io a! Zany! Eh! Mahazo hainandro tsara kosa eto aminao eto Rabona. Eh! Aleo mba hanampy isa anao eto aho e! Ary avy aiza izany Rabeson a? Avy nanatitra vola kely tany amin'ny banky ary se a! Hein! Ary mandeha kosa ange izany ny fambolena sy ompianareo azany raha izany e! Nga hita ze mandeha fa rehefa mba mampiditra kely d'efa ifaliana e! Kely hoa satria manakarama olona amin'ny fikarakarana azy ireny dia misampana ny tombony kely e! Ny tena moa efa antitra ka tsy mahavita mandray anjara firy. Tsy mba tanora ohatranareo tsony fa lany hery e! Ndry! Ary efa nahazoazo kely angaha ingahy zany fa toa miveny eto ampitaninana andro? Aa! Zao ary zao za tena tapaka be mihitsy ko! Mitanitanin'andro eto aho dia ohatry ny mamomamo zany e! Nga tsy loza e! Fahafinaretana ve ho loza ry se a! Nga tsy mahazo fahafinaretana rehefa dozidozy kely? Raha za ingahy an, mba miala amin'ny toaka rehefa hita fa loza. Sady manimba fahasalamana no manimba ny filaminan'ny fiarahamoninareo ao an-trano, na eo amin'ny fiarahamonina aty avelany koa aza. Hum, amin'izay koa omen'ny olona haja sy voninahitra e! Zay indray Rabesaona sy ny fantsofantsony. Shh, aza miditra amin'ny fiainan'ny hafa hoa. Matoa zao ataoko dia fantatro fa mahamety ny fiainako. Mazava ve Rabesaona? Hay lozako aloha se fa mbola be ny asa miandry any an-tanàna ko. Hay! Ilana fanaraha-maso mantsy ny asa fivelomana mba hahombiazana. Hum. Sambatra lah nareo manam-potoana hipetrapetrahana fotsiny amin'izao andro izao an! Zao tokoa le hoe miasa voky zany de tsy miasa koa voky. Tch! Mindehana mihitsy mipitika any e! Mampamangy any amin'izy mianaka any ry Garabona a! Sur Rabesaona a! Mikisara dada rehefa mandalo ny bandy sao voadononareo ka. Ah ndray! Ingahy mandona ndray ve no be vava? Ka mitady izany. Mipetraha tsara ry lekely sao hahita loza amiko eo a! Lasa ianao e! Mahaiza miaina dieny mbola tanora mba tsy ho henatry ny ray aman-dreny sy ny firenena ry se a! Iza koa iny miseho milay iny e? Tssy, raha fozako letsy iny a! Ary pata be ny adala izany a! Eh! He! Fa ampitahanao aho Mese Rabona a! Maninona? Tsy zanakao irery ny tao fa tao koa ny vadinareo. Oainina mihitsy ny bandy nanaovan'ny tsy manjary azy. Dia ahoana lty? Mikotilona zany izy roa? Tsy andatsahana mihitsy na ny reniny na ny zanany fa vavany avokoa. Saiky tsy hitako hatramin'ny lalana niverina. Ndehana hono tonga dia mandeha ihany fa Tsy ilaina ze jilambotin-dRaboana. Inona? Mba tsy rariny kosa izany ka! Jilambotin-dRaboana ahoana? Huh! Aleo fa honerako ny nahazo an'lah rahampitso fa mbola haka vola any amin'ny banky aho. Vao avy nanatitra vola kely tany aho mantsy fa mba nandeha tsara ny fambolena sy ny fiompiana e! Ary nataon'ilay adala reto inona tato indray moa ny namako? Reny ve ny ireharehana ho namana? Maninona? Mitovy tokoa ny miaraka ko. Reny ny namako sy mahafinaritra ahy ramatoa ty a! Reny no mitovy tady dokanga amiko reny. Nataoko toy ny fako tokoa ny naman-drasinao. Za no itonatonanana. Angaha marina moa izany ilay ramatoa ity tsy niasa? Efa adinon'ilay rangahy ity angaha fa mpiasam-panjakana ange aho e! Afaka manao izay tiako aho na hiasa na tsia. Tch! Aiza moa ny firenena no tafavoaka amin'izany ko! Toetra ratsy efa nolovain'ny mpiasam-panjakana taloha nge zany e! Ny tokantrano aloha rangahy ty vao firenena a! Tsy handroso ny firenena raha toa ka tsy zarizary ny tokantrano. Ary raha toa anao daholo sy reny naman-doza anao reny ny lehilahy eto amin'ny firenentsika ity a! Za maninona anao aloha e? Tsy maninona ny mamy lava sy ny mivorivory tsy misy dikany fanaonareo tsy misy atao eto an-tanàna. Firenena inona koa no handroso raha ny lohany tokony ho modely indray no manjary olon'olom-poana? Maninona izao raha tarihana hiasa ireny tanora tsy an'asa ireny fa tsy ampifaliana fotsiny amin'ny revirevy mandany vola raha te hampandroso firenena nareo? Hum. Faly ery ry Lepaoly sy ny namany rehefa mitarika azy hisotra Andriamatoa Raboana. Vola adalan-tompo kosa aloko. Humm. Aleo ry kala kely ity mampirevy toy izay ampirevena. Amin'izay hitan'ny olona hoe manam-bola ny tena. Manan-katao. Dia maninona izao nareo raha mba miasa fa tsy mionona fotsiny amin'izay hofantrano kely aman'alina? Tssy, fa impiry averina aminareo fa za ange tsy hanaiky ataon'ny sasany ho fampitomboan-karena izany e! Ny tena miasa mafy nefa ny patron be hatoka. Tsy aleoko miasa ho an'ny tenako? Zay ilay ambopo diso toerana. Aiza anefa izao izay asa tena ananan-drangahy ty eo hatramin'izay nialany tamin'ny asa izay? Ah, tsy taitra nareo fa eo am-panaovana divi mihitsy aho io. 5 taona angarangidiny izay no niezaka nampiteraka an'Ambato Bevoky Raboana fa tsy hitako ihany. Nilaza fa hamorona asa ho an'ny tenany ka izy ihany no patron nefa aiza izao izay zany io? Ho hitanao izany e! Ny azy dia ho fatina hofantrano kely tsy misy dikany eo foana ny aterany. Raha sanatria angamba ka mirodana na may io a! Asa ivelomany. Ahoana moa no hirodana sy ho may ny trano nomen'ny ray aman-dreniko ahy? Raha tsy le Ratine ity nga ny haniraka olona hanao an'izany? Vitanao nge zany ramatoa ty e! Hitako ihany mantsy ny toetra ratsinao a! Ho hitantsika eo izany e! Oay, toa mampatahotra ahy izany fiteninao izany ne ramatoa ty e! Ndana aloha misotro toaka kely dia tsy hatahotra an'izany farateny izany ianao Rabona a! Ah, oay se zany Rabona, ary mba tsy mamy ndray. Ah, maninona tokoa moa raha entin'i Dada aloha fa tena lalaka ako. Ao ary Mekara e! Lalako ihany mantsy iny aminareo iny ka. Ary avy taiza ny zanako lahy? Eh, manahoana tokoa aloha Dada e? Ah, salama tsara f'nareo any manahoana? Ah, ah, salama daholo izay ihany ka. Ary Neny? Ao, salama ihany izy eo ka. Fa taiza izy izany? Se zany toa vizambizana sa? Ka fomba moa no milaza hoe salama na dia marary aza e. Manao tsy dia salama mihitsy aho io ry dada, zany no mahareradreraka ahy io. Maninona kosa raha mba ajanona amin'izay ny toaka e? Lemena io ange ny hozatrareo ka halemy e. Efa mba nijanona ihany fa tsy mety e. Le vatako mihitsy no efa zatra alikaola na tsy haiko e, vonona hiala ihany aho fa ny saiko tsy mety. Ilana fandavan-tena sy finiavana amin'ny fialana amin'ny fahazarana indrindra ny fahazaran-dratsy ry se a! Eh, aleo fa hiezaka ry dada. Fa mihetsika hoa dada ity ka. Vaovao indray izany ity camionnette ity? Ie, mba nanangona kely dia izao. Miha mitombo mantsy ny vokatra ka eh naleoko mihitsy nividy eh. Betsaka kokoa ny vola miala amin'ny fanofana fiarako no. Fa hono hoa eh, mba azoko iangaviana ve aloha ingahy Rabona ity eh? Aa, ataoko mihitsy raha vitako ka. Hanararaotra hivily any amin'ny olona aho aloha fa mba eto any an-tanàna anie ity fiara ity e. Ilaina mainka mantsy ireto toetany ireto ka mba iangaviako se. Ilaina farafahatarany aho amin'ny 6 hariva nefa izao efa amin'ny 5. Raha avy any an-trano mantsy vao mankany aminy dia sao dia tsy ho tratrako intsony ilay olona ko. Mandeha tapoka any amin'ny faritra manko izy ka te hanararaotra an'se aho. Za ko nefa za ko nefa mety ho taraikiraiky any mandritra ny ora 2 na 3. Saika rahampitso mihitsy aho vao ho any nefa ah eh zarako azy se eto ko. Tena ilaina ihany ny fahaizan-javatra ry dada a! Soa fa mahay mamily tsara. Ilaina mihitsy fa tsy ihany izany akory ny fahaizan-javatra eo amin'ny fiainana ry se a! Tokony mba hampiasa an'izany fahaizana izany ny olona mba hampandroso ny fiainany. Tsy very mandeha mantsy ny manam-pahaizana sy fahalalana eo amin'ny fiainana. Hum. Ie ka dia matoky an'i se Rabona amin'ireto zavatra an-tapitrisany ireto a! Ie, mahazo matoky ianao ry dada. Ay, eo, eo, eo. Etsy aloha etsy ihany no. Dimbiasin'ise fa tsy lavitra eo ilay trano atomboka. Hum, indro misy fanomezana kely ho an'ise. Ie, misaotra indrindra ry dada, misaotra. Ndeha mba rezy amin'ny tavoahangy ireny indray ny zesitiavana amin'ity daba kely vaovao ity aloha fa tsy. Nefa sao dia lazain-dRalahy fa pelaka eo aho raha hitany amin'izany. Tsy maintsy hiserana eny amin-dry zalahy mantsy aho fa te handraraka ny ivin-dry zalahiko. Aa, aleo rangahy labiera sy ilay tonga dia mamamo ireny no vidiana. Raha tsy izany mantsy tsy hitan-dry zalahy hoe deba ny bandy fa misy hividianana toaka. Lasa izao. Mody tsy mahita ve ry Lepaoly a? Aleo aloha ajanona ny daba fa miandry an'izay mily reto. Zay. Hay ve Mese Rabona ihany ty e! Ee. Dray zany ady edah nigoka an'le labiera ray tavangy. Ah! Fa mba fiaran'iza re zao ty isehoan'i Milay ty e? Sa kosa azy? Iza tokoa moa no mahita fa sao dia mody mitapy fotsiny ity fa ny tena tompon'ny harena kosa any ho any e! Nefa toa tsy mampino ka. Fa tsy hiakatra ve elah fa toa manara-maso fotsiny ny tavoahangiko miakatra sy midina eto e? Ary aiza no mba anjaranay amin'izany labiera be izany e? Ah, tiany an'lah e! Za angamba manadino akama izany. Reo mbola hisy daholo. Hafa ihany hoa zany Messi Rabony zany. Misaotra e! Ary ahoana ity fiara vaovao ity? Daiza tsiko tony e! Ndeha hanatitra an'ireto sakafom-biby zezika ataony ireto aho aloha. Zany? Ary mihetsika mihitsy izany a! Hita mihitsy hoe olona nianatra. Lazaiko amin'lah fa zezika sy sakafom-biby an-taoniny isan-kerinandro no tsy maintsy vidiako, hamatsiako ny fiompiako sy ny famboleko. Kisoa, ombivavy be ronono, akoho fakana nofo sy mpanatody lava, akoho amam-borona ampitomboana taranaka sy ny sisa e! Zany ny ompiako zany. Dia izao koa, velaran-tany ana hektara maro koa no misy fambolena isan-karazany. Tsy araka mihitsy ange ny fikarakarana azy fa tsy maintsy manakarama olona mihitsy aho e! Zany? Hum. Te hijery an'izany fiharianao izany aho Mese Rabona. Ka rahoviana aho no entinao mijery an'izany? Hum, tsy androany aloha fa mbola sahirana aho e. Mbola entiko any foana lah fa za taitra e! Amin'izay koa elah ampianarina mihary. Sao dia tokony hajanona amin'izay ity fisotroana ity Mese Rabona fa efa mahazoazo kely ange ianao izany e! Aa ka. Mbola hitondra fiara mantsy ianao a! Taiza taiza, calme elah, calme elah! Tia e tsy hena mikipy ary e! Aleo angamba andeha amin'izay fa efa ho hariva ihany izany andro izany kno tsy maninona entiko ireto? Eh, ento e! Ohatra angaha tsy hijery an'le feriko indray nga elah? Aleo amin'ny manaraka e! Sao mba misy goûter kely any fa zéro manatody ny bandiko! Mba avoty e! Zle tiako letsy tsy. Iny e, iny ny 25 000 dia lasa elah mandeha any fa tsy. Eh, misaotra e, misaotra. Mazotoa ary be soavadia e. Hanao ankizy-dany le rangahy ty fa efa tsy mahazaka tena tsony. Any elah Rabona fa tsy hiara-maty amin'lah any kosa e. Fa mba lasa aiza re tsy ity Rabona amin'izao andro efa 8 ora alina izao ary tsy fanaony izao? Raha za dia tsy misy tokony hiasako saina amin'iny na dia segondra iray aza. Mba ny hafa ahay. Tsarovy fa vadiko foana iny ka nahoana no tsy hiasako saina? Za aloha dia tsy misy antony manokana loatra hoe ilako azy eo amin'ny fiainako e. Anarany fotsiny fa sady tsy mampiditra na voam-bary iray aza no tsy mba mananatra. Na izany kosa aza tokony tsy hanao fo lentika aminy ndry. Rain-dry foana iny na anarany fotsiny aza. Tsy tokony hilaza izany eo imasony ndry sao hiteraka olana eo aminareo izany. Izao olana eo amin'ny toaka izao aza efa tsy hita intsony izay hanaovana azy. Mainka fa asiana olana hafa indray. Humm! Dia mba inona ara hono ny eritreriny amin'izao tsy fodiana an-trano izao e? Indrindra moa fa ity fimamoan-dafy ity. Tato ho ato kosa aloha dia toa mba tsy mamo matetika fa asa na efa goaka tanteraka ny paosiny na ahoana. Ah! Asa izay any an-tsainy retsy a! Ny fantatro dia ireto jiolahimboto namany ireto no tena mambotry azy. Lehilahy lehibe efa 40 taona mahery ve dia manaiky tsetsefin'ireto tanora tsy maherin'ny 20 taona ireto akory? Efa gaigy mihitsy. Ny hadedahany ny azy no mahafaty azy e! Miseho ho mpiantoka foana rehefa misotro. Mahagaga koa fa ny findran'ny aretin-dRaboana amin'ity manjeny andro lava ity. Aizako, sady tsy mianatra no tsy misy miasa ireto izy. Le Paoly izany efa lahy be iny mbola mitokona ao amin'ny ray aman-dreniny ao foana. Ny reniny efa mitotototo etsy sy eroa mbola ianteherany ihany. Tsy fantany koa ve fa misy ampitso miandry azy ka inona ny hitsenany ny ampitsony? Fa ny mahagaga koa dia mahita sigara sy toaka foana izy ireo na dia tsy manana loharanom-bola aza. Hum, tsara mpiatoka kosa angamba. Hum, rehefa tsy manana ny rabona dia mangalatra eny rehetra eny ngamba reniko. Zany eo ihany fa nankaiza ary ity vadiko e? Hum, aza miasa saina amin'izany hoa neny fa tsy aiza izy akory fa any amin'ny namany any na any an-tatatra any. Miverina eo foana izy rahampitso. Saingy azoko antoka fa tsy hitondra na dia voam-bary iray aza. Allô? Fa misy inona no miantso amin'ity andro efa alina be tsy mandry ny andro maraina e? Ie, misy antony goavana tokoa matoa miantso ry Melitine a! Ao ve Rabona sa lasa aiza? Fa ahoana? Mbola tsy ato izy? Zahay koa aza ato sasa-miandry azy. Ie ka, zay ihany ka! Rahampitso miresaka! Soavalinareo mianaka! Fa misy inona momba an-dRaboana fantatr'i Dada ary? Hum, mety hitan'i Mamy be angamba dia latsainy hoe mba tonga ao an-trano ihany ve sa tsia. Dai le ty e! Afa-baraka amin'i Rabesoana aho marina. Tsy tafandry tato anaty fiara aho rehefa tsy nahatondra intsony. Tena izay mihitsy no tadidiko tsara ka. Iray kilometatra tsy hidirana ny tanàna ity misy ahy ity ngamba. Soa fa tsy nisy nipika aloha ny entana rehetra tato araka ny fitsirihana nataoko teo a. Zara koa aza tsy nanao ankizy dahy tany. Ah, aleo mankany Andrabesoana haingana dia mbola tsy vaky ny masoandro ka. Inona re ny andry any e? Aleo tonga dia velomy maingana ny fiara dia mandeha. Sendra ny olona tsotra ianao Rabonako mifalia, raha olon-kafa izany angamba efa nigadra ianao. Tsy ko ratsy tany tsy misy lalàna izy toy ko hoe gadragadraina fahatany. Angaha moa ny entany nisy mipika na iray aza e? Inona ny hanagadragadrana ahy amin'izany? Tsy efa fialonana? Fialonana? Inona koa ny ialonan'ny olona amin'izay tsy kitay tsy vary maina? Drais. Andramo fa mbola tsy hitanareo izany fonja izany e! Ary dada koa aloha no diso e! Efa hita fa trano toaka mbola te erana ihany. Ka za nge tsy mamy ny hitany de zay no niangaviany ahy e! Za nge efa tsy nety fa izy no niangavy toy ireny lelaka ny faladiako no nandona ny foko e! Mafy ange rehefa ilain'ny olona e! Tena mafy! Tiako ery ny mahatsapa fa misy ilain'ny olona aty amiko. Saika very Rabesoana sy ny camionnette-ny raha tsy tojon'ny lehilahy tsara fanahy. Dia tsy menatra akory ve ianao rangahy ity hoe efa anti-dahy iny aza mbola mahavita mihary nefa ny tanora ao anatin'ny hery tsy manana na dia pneu iray aza? Aa, samy manana ny vitany eo amin'ny fiainana ange ny olona e! Na misy miezaka mafy dia mafy aza dia tsy ho tafavoaka velively satria ny vitany mihitsy no efa ratsy. Fomba fiadin'ny kamo izany resaka vitambitana izany. Neny ô! Tokony efa aloa ny saram-pianarako amin'ity volana hitsahana ity a! Andeha aloha Ratinina fa eo aloha nareo mianaka. Ho aiza ho aiza? Aza mitady hiala bala eo a! Ahoana izany écolage izany? Ka tsy efa ianao ve no mikarakara an'izany e? Hein! Satria efa mitombo andro aman'alina ny hagegenao dia takiako ianao hiala vola momba ny ato an-trano. Didy izany! Fa ahoana ry Neny ilay izy a? Dre? Toa ifanilihanareo fotsiny. Aleo indray ny rainao no hiatoka amin'ity volana ity ihany mba hahitako raha olona niomana ho raim-pianakaviana tokoa e! Volana iray monja no takiako mba halohany fa tsy ny taona iray manontolo akory. Humm, sao efa tsy te hiantoka intsony kosa ary Neny e! Efa hita fa tsy hanome an'izany vola izany Rabona mbola esoina ihany. Ka za koa tsy hahita vola tampotampoka eo e! Fa rehefa hisotro toaka poizina dia mahita. Ka tsy mitovy ange zany ry kialakely ty e! Mifanaraha tsara nareo mianaka fa ny fantatro dia Rabona no mandoa ny écolage-ndry amin'ity volana ity. Humm, dia tsy hianatra intsony ange za zany ny dikan'izany ry Neny e! Tsy hianatra ihany ve ndry raha voalohan-dRabona ara-dalàna ny écolage-ndry e? Ahoana izany rangahy ty a? Humm, aleo fa hita eo zany e! Tsy tiako aloha raha vola halatra na femetsifetsena olona na fisolokiana no anefana ny saram-pianarako a! Mba misy torohevitra kely ity e! Maninona raha maka avance amin'ny hofantrano? Ka efa nalaiko ny tany Ratinina. Aa, izay fotsiny ny ahy e! Ilaiko voaloha ny saram-pianarako. Herinandro ny fe-potoana. Tandremo sao reko hoe nangalatra tany mba hanefana ny saram-pianarako a! Ahoana ihany ilay saram-pianarako fa efa rahampitso ange farany e! Ka tsy mahita na mbola iray volana na taona iray aza fotoana farany. Inona ny ataoko eo? Tena tsy misy dikany aminareo mihitsy izany ny fianarako. Misy ka, ty, ty misy 500 aloha dia. Inona koa ny vitan'ny 500? Atambatabaro any e. Tsory fotsiny hoe tsy misy rarahianao ahy dia mionona ny saiko e. Afaka mitady vola anefana saram-pianarako aho. Mahita vola ange za raha tsy maintsy hidebra e. Fianarana zany ry kelakely ty a! Sady mandany vola mandany andro. Jereo fotsiny aho e! Diploma inona no tsy ananako nefa jereo ty fahasahiranana. Humm, ko nareo tsinona tsy nahay nampiasa ny fahaizanareo amin'ny tombotsoanareo ko. Baoritra angaha azo hanina raha tsy mihetsika? Aa, ela izany fa ahoana ihany e? Hanantena tsy misy momba ny saram-pianarako aho sa mahazo manantena ihany? Ianao teo nilaza fa afaka midebra. Koa maninona indray moa no tsy tokony hidebra? Hum! Maniraka hangalatra na sanatria hivaro-tena ange izany teninao izany Andriamatoa Rabona e! Inona? Tsy vonona hitady izany ianao? Ah, ka za ange efa mitady fa tsy mahita e! Hum, ok ary e! Hanenenanao izany vavanao izany fa mahandrasa kely. Zay indray, zay indray le faran'ny teny zakako zay a! Aa, eto aty ary aloha ny fiche de collage hijereko an'izany vola izany e! Haingana! Mamy io koa ve dia hahita soratra e! Mahita io ko, eto aty fa tsy tsisy mamy izany eo e! Eh, ty, ty! Zéro firy izy izany, iray, roa, oay, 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 vola be kay ty izy a! Aiza re hitako an'ireo vetivety io? Any amin'ny reninao any aloha miresaka sao mba hanome ihany izy, izy koa ve dia hahavita hijery anao eo fotsiny e? Any aloha. aloha mandeha a. Efa nilaza tamiko izy fa tsy hiverina amin'ny teniny izany. Ny azy rehefa izay dia izay satria mba te hanova ny toetra ratsinao izy. Inona? Ary ianao io moa hay moa izany ianao ka metehitra fotsiny amin'ny hoe tsy hahavita hijery voamasony sasy Neny? Izany no mahatonga anao tsy hiasa saina amin'ny fitadiavana? Tena raim-pianakaviana tsy misy ilavana azy. Dia efa miomàna aloha ianao raha tsy mahaefa ny saram-pianarako a! Ho faiziko mafy mihitsy rehefa tsy mahafay Neny. Ndry, fa inona no alehanao aty am-piasako? Ah, tonga aty aminao aho mba hiresaka momba ny ekolazin'i Faniry. Ka ataovy haingana ny resaka ao fa mbola be ny asako ato e. Mba omeo vola any aloha mba hanomezako an'i Faniry fa tena tsy mahita vola be vetivety ho azy eo nge hoa za e. Averiko ny anao rehefa mahita aho. Vola kely momba ny ekolazin'ny volana iray ve dia mampimenomenona anao? Ka tsy mahitako. Mainka fa raha vola etoana amin'ny fiainantsika manontolo toy ny ataoko, any an-kafa mindrana fa tsy manan-komena anao aho. Dia, dia, dia any amin'iza aho izany ny hindrana? Ndehana any amin'i Dada fa izy mantsy an, mba tsotra ihany ka Tsy hahavita tsy hanome, indrindra momba an'i Faniry. Rabesaona ve? Aha! Tsy, tsy samy mihaona amin'iny aho no le indray mandeha iriko. Sady mba mahamenatra ny tena koa hoe tokony hanome indray ve no omena? Hay ve ka mba mahalala menatra ihany ianao ity e! Nataoko efa matin'ny toaka ny eritreriny. Mba olombelona kosa ange aho Ratinina e! Nahoana moa no tsy halala menatra? Raha tsy te hindrana ianao an, dia ny hofantrano amin'ny volana ambony alaina. Raha azonao izany an, dia ampiako satria tsy hahefa ny ecolage-ny mihitsy raha izay vola kelin'io hofantranonao io. Fa tena lafo kosa aloha ilay ecolage-ny e! Tena kivy mihitsy aho. Hay ve ka zao vao fantatrao ny ecolage hoe lafo be e! Dia tsy menatra akory ve ianao miteny izany nefa zanakao iny? Raha ny ecolage lafo indray dia tsotra. Betsaka ny activité ataony eo am-pianarana ka izany no mahalafo azy. Ataony daholo mantsy na danse na lomano na mozika na dihy na voyage d'étude sy ny sisa e! Ka ahoana? Raikitra ihany ve ilay hoe haka ny hofantrano amin'ny volana ambony ianao e? Mba mora andaminako ny kotiko mantsy. Ka maninona tokoa moa raha mba manao afera ianao ato am-piasana e? Alany volam-panjakana rahoviana? Na maka vola amin'ny olona ato aloha. Arirarira izy ary tsy ataony taratasiny rehefa tsy manome vola. Aza mampiditra fakam-panahy eo rangahy ty a! Tsy hitanao angaha io soratra io fa tsy andoavam-bola ny raharaha rehetra ato sady firenena efa enjera any Ankaditia mbola ho botriko ihany e! Tch! Mpiasam-panjakana mihanahana koa nge ianao zany ry Meltine e! Nen'olona idiny ery no mpiasam-panjakana mba hanaovana afera sy hananana harem-be nefa nareo ty tsy mba mahay mihetsika akory. Mangalatra ve no atao hoe mahay mihetsika? Aleoko mahantra toy izay manana hafa azo tamin'ny tsy rariny raha izay hevitrao izay a! Ny soa atao ange ilevenam-bola fa ny ratsy atao loza mihantona e! Ary aoka tsy ny loha mangina no jerena fa Andriamanitra eo an-tampon'ny loha. Aza mamadi-dresaka eo fa resaka écolage izao no tokony ho resahana. Ahoana ihany ilay hofantrano teo e? Le izy ange Eh, iny hoa efa nalaiko afak'omaly ary efa laniko iny. Ah, ndray kosa izany fitiavan-tenan'le rangahy ty. Efa lany. Efa fantatrao izao fa tsy voaloa ny ekolasin-janakao dia mbola sahanao ihany ny nihinana nangingina ny vola hofan-trano. Lehilahy tsy manjary mihitsy ity. Ka nirangorango be nge ry zalahy dia tsy sahy nikofoka firy aho e. Ny naman-dratsinao izany no ambony noho ny zanakao? Raha izany dia any amin'ireny jilamboto ireny mindrana na mangataka. Oh ramatoa tia a! Ahoana ny fitsaran-dry zalahy amin'izany? Tsarovy fa za ange mpamatsy an'ireny e! Tsy ho lazain-dry zalahy fa mivadika ny globe. Leo be anao aho rangahy ty a! Mandehana amin'izay ianao mandeha any. Ataovy izay ahitanao f'efa nilaza tamiko Faniry fa ataony malala ny anarany hono ianao raha tsy manefa ny écolage-ny a! Mba manja kely koa itsy sipa itsy zany a! Tonga dia hita hoe manja na ny aty aoriana na ny tapany ambony fotsiny aza no hita. Anatonako eny iny e! Sady eo amin'ny varavarankely. Voabahana ny lalany amin'izay ka tsy afaka nifindra toerana io. Manahoana ry? Try. Hay ve ka le Paoly e? Try. Faniry, saika tsy fantatro. Manova olona tokoa ny fahaizana mikarakara an'ity volo ity ka! Vao maika manja be! Hum! Mipetraha aty tsara fa aty anaty bus anie tsika izao e! Tandremo tsy hamoa-tsampona fa halako baraka eo a! Izy koa dia masiaka foana hono. Ho aiza sa avy taiza ndry? Inona koa no idiran'i Anona amin'izany? Hum? Fa i Anona io izao mba avy taiza sa ho aiza koa? Toa mba mihaingo. Mba misy asa atao izay any dia mandeha amin'itony mba bis itony e. Hum! Aza mibamba eo ty fa mahatsiravina ka. Hay mahalala miasa? Leo ny mitogaigy fotsiny dia mitady asa ko. Misy sipa kely mba tiako alaina koa mantsiny ka ilaina manao metimety mba ho tiany e. Dia raha tsy nisy sipa kely mahafatifaty an'i Anna izany dia mbola nandany andro nisotro toaka sy nifoka eraky ny tanàna fotsiny? Tsapako kosa aloha fa raha tsy miasa tsy mihinana sy mitafy e! Dia izay ny antony. Sady nomeny ny tao an-trano fantsy aho dia tonga saina e! Ny toaka ary izao efa ialana hono e! Raha za aloha i Anna dia ajanona tanteraka io toaka ataoko io fa sady poizina ho an'ny vatana no poizina ho an'ny fiarahamonina. F'inona mihitsy? Jereo fotsiny dadanay e! Raha tsy efa niova aloha ity a, tsy niresaka tamin'ity ohatr'izao aho. Misaotra akia amin'ny fananarana. Tsy nampoiziko ianao izao no hananatra sy hiresaka mahasoa toy izao. Ary efa tsy misy parasy intsony ny tongotr'ity. Tsy hahazaka sipa mantsy ity raha be parasiko. Mba tsy matin'ny pesta ary nareo tao an-tanàna tao amin'ity haviretrano ity nandritra iny fahalazana iny ko. Jais, efa nodiovina ny tanàna ary efa nosokirina daholo tamin'ny tongotra e! Efa nodiovina koa ny toe-tsain'ny mpiara-belona. Humm! Otry! Ary inona koa ity jerijeren'i Lepaoly ahy? Mahatsiravina tsy! Faniry ô! Mbay ny tanana ry Lepaoly a! Manja kely ndry! Aa! Misy miala receveur a! Neny ô, sao mba tsy zanak'i Dada ary ary Neny fa fenonareo a? Inona koa no anton'izany fanontaniana adaladala izany e? Ka tsy niraharaha momba an'ilay saram-pianarako mihitsy anie izy tamin'ilay indray mandeha iny e! Lasa ihany ny saiko. Tsy hoe tsy zanany ry fa ny toe-tsainy mihitsy no tsy manjary. Humm. Aza nafenana ary Neny raha tsy zanany mba tsy hianteherako aminy intsony ah. Sao dia fantany ohatra fa tsy zanany aho fa zanak'olon-kafa tany ho any dia izany no mahatonga azy hisotro sy tsy hikarakara vady aman-janaka amin'ny fampidiram-bola. Iza no mahalala izay tantaranareo tany aloha taniko? Efa laizako ndry fa zanak'i Rabona dia minoa. Inona no tombotsoako hanavin'izany raha sanatria ka marina izany rediredin-dry izany e? Fantatry ny rain-dry tsara fa taorianan'ny mariazinay no nisian-dry ko tsy zanany ahoana? Ary izy koa afaka manamarina fa tsy niaraka tamin'ny olon-kafa izany aho talohan'ny nisian-dry. Humm! Fa taorianan'ny nisiako vao niaraka tamin'ny olon-kafa? Efa tenenin-dry fa ferana lehibe izany fa tsy misy tokony hidiran-dry. Eny ary ko! Ary inona hono no mahatonga azy hivarilavo amin'ny toaka? Ny fantatro dia ny hambom-po diso toerana. Eo amin'ny lafiny asa izany. Humm! Asa, tsy hitany angamba izay handanian'andro dia tany amin'ny fisotroana ny nironany. Fa tsy haiko aloha izay any an-dohany any e! Mbola tsy nilaza tamiko izay olana ka mahatonga azy nisotra aloha izy hatreto. Mety mbola hiova ve izy ry Neny? Aiza re tsy nisy tsy hiova izany ah, fa angamba miandry ny fahatongavan-tsainany ah. Saika anontaniako an-dry teo tokoa hoe taiza ihany re no nahita vola tamin'ny. Tany amin'i Dadabe Rabesonako. Dia inona no lazain-dry tany? Ary tsy niresaka momba an'izany mihitsy Dada rehefa mihaona a! Ny marina no lazaiko taminy ko. Tokony hody resena mihitsy hono Dada fa lehilahy tsy mahavelom-bady aman-janaka hoy Dada. Ny hoe tsy niresaka izy efa nifanarahanay fa tsy lazalazaina aminareo izany. Tsy te hoderaina ho manao asa soa hono izy e! Hay, saika adinoko tokoa retsy fa nitady an-dry teo ange ny naman-dry e! Hum? Naman-dry le Paoly? Hum! Fa inona akia no tadiavany an-dry a? Hum, misy resakay manokana izay ka. Ah, aleo aloha anay samirery fa ho fantatry ny eny eo ihany izany ka. Humm! Mandrimandry manana aretina ange Andriamatoa Rabony izany e! Toa ireny hoe mba olona avy niasa ery fa tonga araky ny ora firavan'ny mpiasa. Inona koa no tian'i Kala kely ambara? Olona mba maka mainkaina eto am-pandriana eto aho dia maninona izao? Humm! Fa nanao inona hono ny reraka? Aa, mandeha any Kala kely ity mianatra lesona any fa manabataba fotsiny tsy. Raha mba vizan'ny fitediavam-bola ho famelomana ny ankohonana izao Andriamatoa dia efa notroriko tsara saingy indrisy fa tsy izany no miseho ka dia jerijereko fotsiny izato izy. Fa inona mihitsy ny tediavin'i Kala kely ity amiko e? An? Daka sa totohondry sa felaka sa tery marary sa inona? Moramora ihany Andriamatoa Rabona sao ho tapaka mialohan'ny fotoana ny lalan-dranao a! Asa raha tadidinao fa ananako trosa ianao. Zaza kely io ianao dia maniratsira ray aman-dreny ohatran'ny inona? Tsy baka akory ananana farafaharatsiny. Iza loatra re no nanome loha anao ohatr'izany e? Tsarovy fa raha tsy nisy ahy ange ianao tsy nisy ianao e! Ie, fa matoa aho miteny dia misy tsy mety ataonao ao. Raha misy tsy mety ataoko ary izany dia faniratsirana no hitanao fa mendrika ahy. Tsarovy ange fa za no nahitanao masoandro e! Rehefa maty aho vao hahatsapa ny fisiako eo amin'ny fiainana angamba ianao. Ary tena miofo dada rehefa tsy mamo a! Hentitra be mihitsy izy. Raha mba toy izao foana mantsy ianao ry dada ary vonona ny hiverina amin'ny fiasana indray dia angamba hahafinaritra ny fiarahamonina ato an-trano. Tena ho sambatra raha tazoninao izao toetra hentitra izao. Oadray, toa tsy miteny ianao fa miondrika ao fotsiny e! Manontany anao ange za hoe vahaolana ve ny faniratsirana e? Zao ry Faniry a! Fantatro fa tsy nety ny nataoko nefa na izany aza ve dia ampitovianao amin'ny fako aman'ahitra mihitsy aho? Efa nahita asa aho ary makamaka aina satria asa mafy io hitako io ka sady vizana ny saiko no vizana ny vatako. Asa saina sy asa vatana io ataoko io ka izany no hakako aina eto e! Ho hitanao eo ny karamako amin'io faran'ny volana efa akaiky io. Mifona ry dada a. Ary inona koa ity mampitomany? Ity taratasy ity. Ity mba vakio fa ity ilay aretina lazaiko tamin'i dada teo. Mifona aho. Taratasy inona ity e? Ao e! Andriamanitra o! Inona ity? Akao rano aho fa malemy ny tongotro. Marina ve ity taratasy ity e? Haingana o! Fa ahoana ry Faniry ny fandehan'iny taratasy iny a? Marina ve iny sa sangy ratsy a? Taratasy milaza fampivarotana tokoa iny ry Neny a! Ilay trano fakan'i Dada hofany io no namidiko. Hazavao tsara ny fandehany fa toa tsy mampino a! Izao e! Nitady olona havanana amin'ny resaka fampivarotana tany sy trano aho. Nalaiko antsokosoko tao amin'ny fitoerany ny taratasy momba io trano sy tany io. Nalaiko antsokosoko koa ny kara-panondronareo ary nadikako ho mitovy. Raha ny vidiny anefany dia ambany dia ambany. Ny fitsen'ireo mpanery ireo ianao. Tsy ampy antsasaky ny tokony ho vidiny akory no nomen'ireo mpanararaotra. F'ireo olona nivarotra sy nividy ny tany ireo ve nefa dia tsy mba nametraka fanontaniana momba ny ray aman-drenin-dry tamin'ny resaka nataonareo? Izany hoe tsy nanisy resaka momba anay ve ireo tsy mahataho-tody? Araka ny efa nambarako teo dia olona mpahay momba ny tany sy ny fananan-tany ary momba ny fampivarotana trano sy tany ireo. Sady olona mpanao afera maizina dia tsy nahoana izay antony ihany. Fa possible ve hoe vitan-dry zareo tanteraka ny fikarakarana ny taratasy rehetra, na ny taratasy manaporofo ny fampivarotana sy ny pitsopitsony rehetra, na tsy teo nivantana aza ny tena tompony? Lojika ve izany? Vitany daholo hoa izany. Possible daholo ny impossible ary lasa logique ny illogique rehefa manao afera. Vitany hatramin'ny mandeha any amin'ny lalany ambanin'ny tany aza. Mahay lalàna sy mahalala olona koa izy matoa vita milamina tsara ny raharaha e. Voatolotolotra kely koa ngamba ny ato anaty ohatra mikarakara an'itony raharaha itony ka nalalaka ny lalan'ny mpanao ratsy e. Tsy takatro loatra aloha izay fomba nahavitany ny taratasy fampivarotana fa ny fantatro dia manjaka ny hosoka sy ny kolikoly. Ary tena ho potika ny firenena raha betsaka ny olona manao tahaka ny nataon'ireny olona ireny ka. Eny e, raha tsy teo koa ianao nanome fakam-panahy azy angamba tsy nitranga izany. Na misy kosa aza ve ny fakam-panahy dia hanararaotra tahaka an'izany? Haka ny tany rehefa vita borne sy titre aza ataony koa mainka fa nisy an'izany e! Mampalahelo mihitsy ny toe-tsaintsika ankehitriny fa izany hoe efa ao izy e! Io! Io fa mihetsika Rabona fa omaly ilay fanafody. Tsy sanatria handatsa anao aho Rabona amin'izao aretinao izao raha hitanisa vetivety ireo fahadisoana ka nahatonga ny fanirina anao iny fihetsika nivarotra ny trano iny. Eny e. Efa tsapako ankehitriny ny hadisoako hifonako aminareo mianaka izany. Indrisy fa na vonona ny hova aza aty dia tsy ho tanteraka izany satria tapaka lalan-drà ka tsy afaka ny hiasa firy intsony. Iza ny handray azy mandringa fotsiny ny ilako fa tsy afaka handray zavatra akory. Andeha aza angamba dia hikisakisa kely ny ilako fa ny ilany ihany no ara-dalàna. Iny aloha ny vokatry ny toaka e. Efa nolemen'ny toaka tsikelikely ny hozatrao sy ny lalan-drà ka ireny no vokany. Fa tairana kely iny dia nahatapaka azy. Tsy hoe mandatsa anao aza za an, fa te hilaza aminao hoe tsy fitia te hiteny na handrara anao ny nitenenanay anao tamin'ny toaka. Tsy misy soa loatra azo avy amin'ny toaka raha fahasalamana no resahana. Eny e. Aleo fintiniko na dia efa vaky aza ny resaka momba ny anton'iny nataoko iny e. Tsy tantiko loatra ny tsy firaharahianao ny tokantranonao ry dada. Raha nandinika ny fiainan'ireo namako aho dia nahita fa tafita ry zareo noho ny fiasan'ny dadany sy ny mamany. Nankarary ny foko ny nieritreritra fa tokony ho tafita kokoa isika saingy kamo dada. Efa mba notenenina koa ianao tamin'ny toaka nefa dia toa rano natondraka an-damosin'ny gana ireny. Reko ihany ny takoritsik'ireo manodidina fa Rabona Mamolava ny anarany intsony anao. Hanaovan'ny olona esiteny mihitsy ny tena satria manambany tena amin'ny fivarinana amin'ny fimamoana ny raiko. Ny tena nandona ny hambom-poko aho dia ilay saram-pianarako indray mandeha ery. Humm, ok izay fa tsy hampiova inona intsony ny fitanisako ny lasa e. Saingy ankehitriny a. Tara loatra ny fiovanao ry dada. Nankaiza izao ireny namanao ireny no tsy nisy tonga namangy taty na dia lepoly aza? Fantatrao ve hoe inona no lanin'ny olona anao? Tsapako tokoa izao fa ny volako ihany no itiavan-dry zalahy ahy e. Naman-dratsy araka ny voalazanareo tokoa ireny. Angamba tokoa variana ny fitedafany le Paoly dia tsy nanam-potoana niviliana. Hita mihitsy hoe miasa izy fa nanokatra tsena ho an'ny reniny. Saika adinoko ny nanaovako an'ilay vola. Nareo koa moa tsy nanontany ahy. Tsy le Paoly velively ny antoko io fa za e. Nomeko nampiasain'i maman-dry Lepaoly nanokafany io varotra io ny vola sasany. An-tapitrisany no nananganany io varotra lehibe io. Nifanarahanay fa haveriny tsikelikely ny volako. Noho ny fahorian-dry zareo no nanaovako an'izany a! Mety hanontany angamba nareo hoe tsy nanontany ve ny maman'i Lepaoly momba an'ilay vola? Nolazaiko izy fa nisy fifaninanana natao ka loka azoko ireny noho ny fahazoako ny voalohany. Notehiriziko tsara ao amiko ao kosa ny ambiny. Na izany na tsy izany ry izy mianaka dia manome toky anareo aho fa tsy maintsy hiasa aho ary hiezaka hampidi-bola. Hanao an'izay ho vitako aho. Hananganako orinasa kely ho antsika izay ambim-bola any na ohatrinona na ohatrinona. Tsy hitana lolompo amin-janako izany aho. Dia izao koa e, misy mpanotra mahay izay any an, ka angamba hahavita hetsika tsara ihany ianao na tsy hitovy amin'ny taloha aza izany e. Faly aho fa niova ihany Dada. Tapa-porohana production nanolotra ho anao teo. Rabona. Tantara mitohy, nosoratan'i Voamboana Varongy. Novelomin-dRalala, tapa-porohana, Njaka Randria. Niaraka tamin'i Louise Ravelosoa, Ny Volatiana Rajoelisoa. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, tapa-porohana.